Akory aby, ny hira ianarantsika androany dia hiran'i Tirky. Ny lohateniny dia Vinanto. Hira mahafinaritra be izy io tamin'ny tany amin'ny taona des années 90 tany ho any. Ilay hira dia tsotra fa ilay ilay fomba filalaovan-jareo anazy fotsiny no mila fantatra tsara indrindra indrindra eo amin'ilay fampidirana. Ok, aleo tonga dia atombotsika ilay izy an. Ny fampidirana dia ny naoty dia C, D, G. Dia miverina indroa izay. Dia rehefa milalao anazy izy dia ohatran'izao ny faneno. Ok. Andao averina moramora tsikoka kokoa zay. Dia rehefa misy an'ity aky kely ity ato. Dia ity. Dia G. Ok, zay le izy. Manalava an'ilay lesona raha ohatra tononiko tsiraidray le hoe eo amin'ny case sy ny corde fa jereo moramora fotsiny ilay izy. Zay no nahatonga ilay gitara nataoko akaiky be an'ilay caméra. Ok, dia alohan'ny mandeha mankany amin'ny tonony izy misy ohatran'ny riff kely zay. Ok. Kapohana indroa le C, dia kapohana indroa le D, dia G. Ok. Dia rehefa avy eo misy ohatran'ny riff kely anankiray indray koa. Eto amin'ny case faharoa eto aho. Dia rehefa mankato amin'ny troisième corde dia miaka miverina mankaty amin'ny première corde. No matetika ny olona rehefa manisa ny corde ny dia le corde ambany no corde voalohany dia ny corde aty ambony aty ny ataony corde fahenina fa ny anahy moa mivadika ilay izy ohatran'ny mora kokoa aminahy no manisa azy amin'izay. Ok? Dia ny rehefa avy eo rehefa mankany amin'ny tonony an, dia andraso aloha ny lalaoviko vetivety ilay izy dia dia avy eo asehoko tsikelikely ilay naoty. Ok, ny note voaloha dia C. Dia rehefa avy eo D. Dia G. Dia E mineur. Dia C. Dia D. Dia G. Ok. Dia izay miverina indroa. Rehefa mankeo amin'ny tonony faharoa izy dia miverina ihany izay fa rehefa mifarana dia asiany an'ilay ohatran'ny transition C D. Ilay ohatran'ny mitovy mitovy amin'ny fampidirana ihany dia izany ohatran'izao. Dia ny fiverenana ohatran'izao ny feony. Naoty a, G, dia C, dia miverina G, dia rehefa eo misy an'ilay ohatran'ny transition iny, dia rehefa eo miverina G, C, G. Dia ny strumming pattern zany dia ohatran'izao ny faneno. Zany e. Ok. Dia izay ilay lesona iray manontolo. Dia andraso afaka asiako démo kely vetivety. Fa misy indroa andro izay tsy nahitako anazy Tsy haiko marina e, ty tany nandehanana e Tsy ady ny fanaovana e, nialan'ity tranona Fa dia nandehana Tsy manana ambara Vinantona ho baba tsy hitako Zanaka rafozako fa tsy anjara Vinantona ho baba tsy hitako Zay dia mazotoa daholo e! Raha misy fanontaniana dia apetraho eo ihany.